Ny sabotsy 7 gostra izao no anatanterahana ny fifidianana izay filoampana tanteraka eo anivon'ny fikambanana fianta izay ivondronan'ny zanak'Antemo rehetra eto Antananarivo. Misy ireo porotsaka ao amin'izany fifidianana izany dia telo izy ireo ary mitovy avokoa ny vina ao anatin'ny tanjona anapetraka ireto kandida telo ao anatin'ny fifidianana ireto. Maro dia maro moa ny mpikambana ao anatin'ity fikambanana fianta ity ary hiezaka ny anatsara ny fifandraisana, ny fifankatiavana ary indrindrindra ny firaisankina eo amin'ny samy mpikambana ny tena tanjona ao anatin'izao fivondronana izao. Nisy ihany koa ny vina hafa izay napetraka dia ny hamatotra ny fifandraisana eo amin'ny samy avy any amin'iny faritra iny. Lafim-baovao hafa indray ny makasika ny La Grande Braderie de Madagascar, ny vory tetsy Mahamasina ireo mpandray anjara sy ny mpikarakara ny hetsika. Ny hetsika moa izany dia ho tanterahana ny 2023 ny volana septambra ho avy izao. Ity hetsika La Grande Braderie de Madagascar ity dia naompana indrindra amin'ny fikarakarana ny fidiran'ny mpianatra, izany hoe misy ny fihenam-bidy ho amin'ireo fitaovana ilaina ho amin'izany. Mahatratra 500 ny isan'ireo mpandray anjara amin'ilay hetsika La Grande Braderie de Madagascar izay karakarain'ny Madavision amin'ny 7 Aogositra hatramin'ny 7 Septambra 7 arivo avy izao etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Drano efa maherin'ny 700 tokoa no tazomin'izy ireo ary ahitana sehatr'asa maro samihafa. Nivoriana tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina ireo mpandray anjara io maraina io. Mpandraha maro no mandray anjara mpivarotra maro hatrany hoe efa mihoatra ny 300 no hitantsika ety amin'ny palais de sport Mahamasina. Mandritra ny 5 andro navarotra io dia songadina ny fitaovana ilaina amin'ny fikarakarana fidiran'ny mpianatra ary ahitana kojakoja maro samihafa koa ilayntsika amin'ny fiainana andavanandro fa tsy hoe hifantoka amin'izay daholy ireo trano eva. Ny fihenam-bidy 500 ny farafahakeliny moa dia takiana Madagasikara amin'ny mpandray anjara ary tokony ataon'izy ireo amin'ny entana rehetrarehetra izay amidiny mandritra ny Grande Braderie de Madagascar. Amin'ny ankapobeny dia ny hamalinan'ny filan'ny mpanjifa ny tena antom-pisiny La Grande Braderie de Madagascar. Nandritra ity famorinan'ny mpandray anjara ity araka izany no fotoana nahafahan'ny Mandavision nametrapetraka ny marimaritra iraisana antoky ny fahombiazan'ny hetsika izay fanao isantelo volana ity. Nilaza kosa ireo mpandraraha fa omena fahafapo ny mpanjifa amin'ny alalan'ny entana tsara kalitao amidy amin'ny vidiny zaka ny fahefan'ny besiny maro.